Akafaliana ndray tompoko lasy tompoko vavy no tsy diako ny tokantranonao amin'ny dia arivany alatsinainy faraky amin'ny roapolo ny volana janoary taona 2024 ity. Betsaka no resahantsika eo anisan'izany ny fifananana tany amin'ny faritra Afrika iny teo amin'ny taranja tenisy. Ny fifidianana ho an'ny filohan'ny komite olimpika malagasy atao rapitso Antuliara ary tsy adinany koa ny zone 7 izay tsika eto Madagasikara no mampiatrany eo amin'izay ayady karaté izay. Zay no arahantsika ary tsy adinany koa manambahiny isika amin'ity ariva ity dia eo ny resaka momba ny bodybuilding fanampiakona an'ozatra. Eo ihany koa ny resaka momba ny Miss Bikini izay sokafantsika vaovao mihitsy saina maneritreritra fa tsy mivoana amin'ny sotoavina amin'ny malagasy izy itony fa misy ny fifananana eto anatiny sy eo amin'ny sehatra raisam-pirenena ary anana solitena ihany koa tsika ao anatin'izay rehetra izay. Zay no arahantsika amin'izao alina izao. Eo amin'ny tontolo ny ho an'ny tenisy kosa indray dia nanana solitena isika tany Namibia betsaka ny amboara azo tao anatin'izay ary anisan'ny manana fahaiza-manao na ny zazalahy na ny zazavavy eo amin'ny sokajy latsaky ny 12 taona zava-dehibe ny ezaka ataon'ny fédération eo amin'ny tontolon'ny tenisy ary mametraka izay anarana eo amin'ny sehatra raisam-pirenena izay tsika dia rahantsika fanampanazavana mifandraiky amin'izay. Ho an'ny taranja tenisy champion d'Afrique austral par équipe Widok natao tany Namibia teo amin'ny latsaky ny 14 taona zazavavy. Madagasikara nondrika teo atrehan'ny Afrika Atsimo tamin'ny Rainoro teo amin'ny simple 2 Randira Koutoarlal. Nondrika teo anatrehan'ny Carly Bota tamin'ny aotranoenina enina no efatra no enina teo amin'ny simple 1 Mitsura Sendra. Nivoaka ho mpandresina nanoloana ny Kaitlin Randmif tamin'ny enina no telo teo amin'ny dobla kosa indray Randis Mutsu laviny Bota sy Makaila tamin'ny enina no ray valo no folo. Tamin'ny lalao teo amin'ny vehivavy ho an'ny fedina larana teo amin'ny larana faharoa izay natao tany Zimbabwe. Teo amin'ny latsaky ny 14 taona ho an'ny zazalahy kosa indray Madagasikara niondrika teo anatrehan'ny Botswana tamin'ny roa no ray. Simple 2 Maefa Rakotomalala nandresy mazava ny Makao Nawa tamin'ny enina no roa teo amin'ny simple 1 Finoana Rakotomalala niondrika teo anatrehan'ny Dezel Tseso tamin'ny roa no enina ray no enina teo amin'ny dobla kosa Finoana sy Maef lavony Nawa sy Sentso tamin'ny telo no enina efatra no enina tamin'ny fedina larana fahatelo izay natao tany Afrika Atsimo izy ity. Teo amin'ny latsaky ny 12 taona ho an'ny vehivavy Madagasikara nivoaka mazava nanoloana Zimbabwe tamin'ny roa no ray teo amin'ny simple 2 Mialranaevo nandresy an'ny Tamatsoa tamin'ny enina no ray teo amin'ny simple 1 Narindra Ranaevo niondrika teo anatrehan'ny Rifaro Magarir enina no fito efatra no enina teo amin'ny dobla Mialy Narindra nivoaka ho mpandresina nanoloana ny Magarir sy Claire Masisa tamin'ny enina no ray enina no roa teo amin'izay filaharana ho an'ny vehivavy izay nitotsana tany Afrika Atsimo. Fa ho an'ny zazalahy latsaky ny 12 taona kosa indray Madagasikara nanilika ny Zimbabwe tamin'ny roa no ray teo amin'ny simple 2 Fensura Sendra niondrika teo anatrehan'ny Etan Simbada tamin'ny ray no enina roa no enina teo amin'ny simple 1 Tokranaevo kosa voaka ho mpandresy tao anatrehan'ny Mikael Api enina no roa teo amin'ny dobla kosa indray Fensu sy Tok nandresy an'ny Simbada sy Taona tamin'ny enina no ray izay teo amin'ny lalao famaranana izay nitotsana tany Afrika Atsimo. Mazava zany zao fa teo amin'ny Madagasikara latsaky ny 12 taona ho an'ny vehivavy sy ny 12 taona ho an'ny lehilahy dia tompon-daka ny Afrika Austral amin'ity fiadina ny championnat d'Afrika teo amin'ny par équipe tamin'ity taona ity. Fantatra ihany koa fa i Madagasikara no mampiatrano ny fivoriam-bean'ny Confédération africaine de tennis izay totsana ny 14 ka hatramin'ny 15 ny volana Jona taona 2024 avy izao. Firenena 10 mandray anjara ao anatin'ny izany izay ho raisina eto Analamanga raha ny fanazavana nataon'ny filohan'ny fédération Rakotondraibe Stéphane. Ho an'ny fifidianana izay ho filohan'ny komite olimpika malagasy na ny koma dia
tokana ny kandida ao anatiny izany dia filoam-perinasa ihany raha ndrena solonaiky aussi teny zay navita be tao anatiny tontolon'ny fanatanjahantena ity ary niezaka ihany koa nanaparika izany rehetra izany teto Madagasikara ary ametraka tontolo vaovao indray ao anatin'izao fifidianana zay ho atao raha pitso Antoliara ity ndeha raha antsika fanampanazavana. Eo amin'ny fifidianana ho an'ny komite olympique malagasy na ny komma kosa indray dia totosana Rapitso Antoliara izy ity fantatra tao anatiny izany fa kandidat tokana andriana solonaiky kosi teny nomerotsaka hofidiana ao anatiny izay fifidianana izay efa nifarana tamin'ny 12 volana janoary mo ny fametrahana ny eto tantaratasy rehetra ary ho amin'ny Rapitso 12 volana janoary ity no anatotosana izany betsaka nezaka efa vita ny randriana solonaiky kosi teny teo amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fanatanjahantena sy ny tosika ho an'ny federasiona tafiditra ao anatin'ny olympique ary maro ihany koa ireo taranja sy ny federasiona teto amintsika nampidirina ao anatin'izay sehatra olympique izay tsy mahagaga raha toka nandrombaka ny vehivavy mendrika taty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana sy maneran-tany zay sambany ihany koa Rakotozafa Roza no nahazo izany tamin'ny alalan'ny solitena teto Madagasikara ary sambany ihany koa nisy vehivavy nahazo izay amboara mendrika nomeny Olympique International izay. Araka izay dia miroso makany amin'ny fampandrosoana sy ny fampiroboroboana ny resaka ho an'ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny tsy hakanavaka ny filoha vaovao izay hitantana azy ity mazava ho azy fa randriana solonaiky sy teny no kandidat tokana ao anatin'izay sehatra ho an'ny komite olympique malagasy na ny komma izay. Ho an'ny fifananana ho an'ny karaté eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena kosa indray dia fantatra fa tsika eto Madagasikara no mampiatrano ny zone 7 zay totosana amin'ny volana aprily ho avy izao. Tombony lehibe ho atsika izany ary anana ireo solitena maro ihany koa isika eto Madagasikara na lahy na vavy toto kategoria mo no ifezana an'izay rehetrarehetra izay raha ny fanazavana ny filohan'ny federasiona ary raitra ihany koa ny rindran-tsehatra rehetra etsy amin'ny lapa fanatanjahantena etsy Momasina dia raha antsika fanampanazavana mifandraiky amin'izay. Fa eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena ho an'ny karaté do kosa indray dia fantatra fa tsika eto Madagasikara no mampiatrano ny zone 7 amin'izao fotoana izao. Raha ny fanazavana nataon'ny filohan'ny federasiona Andriana Vomanana Slouf Barjon izay mitantana ary mametraka ny tontolo tsara eo anatin'izay sehatra ho an'ny karaté do aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana sy ny eto toerana ary indrindra ihany koa amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria dia maro sy betsaka ny fifananana zay ho ataontsika amin'izao fotoana izao. Fantatra tetsika kilan'izay ihany koa fa efa ao anatin'ny fampivondronana ireo ekipam-pirenena isika eto Madagasikara. Feno dia feno tokoa ny fandaharan'ny federasion'ny karaté malagasy tamin'ity independent ity satria maro fifanana nomena zany natao amin'ny lafiny coaching, natao amin'ny lafiny arbitrage, natao amin'ny lafiny technique, natao amin'ny lafiny entraîneur. Fa ny fiofanana eo ihany fa teo koa zany ny fanalana fanadinana amin'ny resaka grade amin'ny karaté officiel. Ny fiofanana moa dia le fara daholo amin'ny resaka examen. Farana maly io zavatra mahafaly sy misorana ny federation avy amin'ireo faritra tonga eto zany dia satria niezaka mihitsy ny federation na tamin'iny valo amby folo sy roa arivo iny nandefa olona zany nampifana tany amin'ny faritra ary hita taratra be mihitsy le izy zany zao hoe be dia be ny fiovana ho an'ireo région tonga eto ireo. Tena mitombina mihitsy zay satria amin'ny volana avril sivy ity no atao eto amintsika ny fifananana amin'ny zone 7 ary mampanatena voninahitra ny firenena tokoa ny karaté malagasy amin'ny fotoana. Zany hoe manana solitena firy atsika ao anatin'izay? Tena solitena feno tanteraka.
na cadena junior na senior dia feno tanteraka amintsika malagasy. Anana tombony lehibe isika eto Madagasikara ao anatin'izay sehatra izay ao anatin'ny fampiatranona aloha dia efa tombony ao atsika izany. Eo ihany koa ny atleta rehetra ary ahitana ny toto kategoria izany fifaninanana izany antenena sinoana fa mametraka izay rindra tsara izay ny federasiona araky ny nafantarantsika azy tamin'ny fedina tompontakaka ny Madagasikara ny sifoka hatramin'ny 17 ny volana janoary teo dia efa misedra izany ny atleta tsiraray sy ny rindra-tsehatra ihany koa tetsy alampafanatanjahantena tetsy Mahamasina ary inona sy antenana fa mbola tsara lavitra noho izay no atolotra ho an'ny mpakafy ny karate izay tonga eto Madagasikara raha ny fanazavany ny filohan'ny federasiona hatrany. Eny ariny araky ny nambarantsika tetsy am-piandana moa dia manambahintsika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena indrindra moa fa le antsoina hoe fanabokona nozatra na le bodybuilding izany tonga mivantana eto izy ireo anatin'ny fédération eo ny tale technique nationale iaba eo ihany koa iverine izay tsy vina amintsika eo aminatin'ny fédération ihany koa anatin'izany ny atleta moa zany dia bigman ny tonga eto amintsika miarabanareo telo mirahalahy miarabany Marjon ary miarabany mpijery ny Cool TV sy ny mpakafy bodybuilding rehetra eto Madagasikara. Ho an'ny DTN ary ny inona moa le antsoina hoe bodybuilding na le fanabokona nozatra? Ny bodybuilding dia taranjaray hoentina mitaiza vatana, manabe ozatra, hanao compétition na tsy hanao compétition. Ao anatin'izay sehatra izay mantsy ntsika le ahoana moa zany fomba azahoana azy ity le mpatavy dia inona no atao anatin'izay rehetrarehetra izay? Ny bodybuilding zany dia taranja hoentina mifaninana ohatra ny fifaninana rehetra. Mazava ho azy misy fepetra maromaro takin'izany ohatra ny fibatana fonjam-by izay tsy izay rery ihany ataoko hoe eo amin'ny 20 isanjato ny bodybuilding zay fa eo ny fisakafoana, fahaiza mandanjalanja ny fisakafoanana ary indrindrandrindra ny torimaso sy ny fahaizana miaina. Tikina amin'ilay fahaizana miaina zany misy amin'ny fomba fiteny frantsay hoe hygiène de vie arahana izay mampiavaka amin'ny bodybuilder amin'ny olon-tsotra sy ny taranjafa rehetrarehetra. Zany no karazana fampisehoana kely tsika dia ianao no mitantara izy ohatr'izao rehefa manao tsika ny fampisehoana ny tolo, ny fe, ny lamosina ny rehetrarehetra. Amin'ny bodybuilding zany amin'ny vatan'ny olona iray dia misy karazany maromaro ny ozatra izay ho asingadiny. Androany dia i bigman izay tsy izoviana amintsika eto Madagasikara mangambany no hanao fampisehoana tsotsotra mba ahafahantsika mahafantatra hoe ohatrany ahoana zany hoe bodybuilder zany. Ho ampisehoantsika ohatra zany hoe double biceps face zany. Izao pose asehoan'ny bigman zao dia mampiseho ny ozatra eny amin'ny sandry, mampiseho ny ozatra eny amin'ny tratra, mampiseho ny ozatra eo amin'ny lamosina avy aty aloha, mampiseho ny fe, mampiseho ny ranjo ary indrindrandrindra mampiseho ny valahana izay kely mihoatra amin'ny épaule. Ao koa ny misy hoe biceps cage izay ny tena tanjona amin'io pose anankiray io dia mampiseho ny biceps izay hitantsika misongadina tsara, mampiseho ny tratra na hoe pectoraux ary mampiseho ny mollet sy ny quadriceps sy ischio zany hoe io fe hitantsika mirirana io. Misy koa ny posine biceps azafady indrindra dos. Io pose anankiray io dia manasongadina io lamosina en format de V io izay avahan'ny bodybuilder amin'ny olona mikotrana rehetra. Tsy bodybuilder ny olona iray raha tsy manana io format V io zany hoe épaule large mamonjy an'le valahana kely ary asongadina amin'io koa ny mollet sy ny ischio zany hoe ilay lafiny avy aty ambadiky ny fe ary ny fessier. Merci président. Ny pose anankiray hafa koa ohatra zao dia hoe triceps cage. Ny triceps cage araka izany anaran'izany ihany dia manasongadina kokoa ny triceps. Izay ny tena tanjona amin'ny triceps cage ary mijery
ny fisongadinany tratra sy ny abdominaux ihany. Araky ny hitantsika nation bigman teo zany eto ny tale technique nationale sy verni ihany koa zay ao anatin'ny fédération ahoana kosa fomba hitsarana nireny fampisehoana amin'ny alalan'le ozatra sio reny. Ny fomba fitsarana ny atleta anankiray na atleta maromaro miaraka manao fananana dia misy fomba manokana ny taranja bodybuilding ohatra ny taranja rehetrarehetra ihany. Ohatra ny jerena voalohany dia ny fitabaingan'le ozatra adika amin'ny teny gasy. Ao koa jerena ny qualité ny séchage nataon'le atleta zany hoe tsy vitsy ny rano sy ny menaka ao amin'ny vatany ary ny fahatelo farany dia ny fahaizana mampiseho an'le ozatra amin'ny ambangovangony zay zany no tsaraina. Amena ohatra amin'izany nareo double biceps. Ny no tena amin'ny double biceps io dia ny firafitry ny vatana ambony zay manao V aloha zay ny jerena voalohany jerena ny pique-na biceps jerena ny habean'le biceps sy le bras jerena ny proportionnalité an'ny ambony mihoatra amin'ny ambany ary indrindrandrindra jerena fa hoe tsisy ranontsony ny kibon'le atleta. Marihana moa amin'izao fa fahitana ny bigman amin'izao en pleine prise de masse izy amin'izao. Dia ny vatana moa zany tsy mitovy tamin'le compétition fa misy very kely le définition musculaire. Dia vao vita moa compétition dia hitanareo amin'izao fa manao relance an'le poids izy amin'izao fa mbola hita mirafitra ihany le musculature na dia zany ary. Tao anatin'izay ihany koa verni anisan'ny nanana ny tsara itsika tamin'ny taona 2014 iny na teo amin'ny haltérophilie na teo amin'ny bodybuilding azo tantaraina ve zay? Ny atomboka hatramin'ny bodybuilding moa izao tovolahy hitanareo zao dia nahazo ny championnat na Océan Indien tamin'ny 2018 io. Fa ninana tao daholo na ny Océan Indien hatramin'ny France ary tonga tao faninana tamin'ny ery zareo reo fa izy no nahazo ny première place tamin'ny catégorie moins de 80 kg. Dia ny ambiny zay tsy eto moa zareo fa tafiditra 3 premier daholo ny atleta gasy ary vao niditra avy any aloha zay dia efa natahoran'ny Océan Indien ray manontolo hoe ay ve misy atleta ohatr'izao ny Madagasikara, zay tsy napozany zareo mihitsy hoe surprise be sady nahazo zay moa 10 ihany ny atleta nandeha dia reo zany ny anisany reo nahazo place daholo par rapport amin'ny atleta ny olona avy any ivelany moa zany feno zareo mandeha rehefa 15 personnes minimum fa ny antsika 10 dia nahazo place daholo. Ny faharoa manarak'izay nandeha nakany Thaïlande tsika nanao mondial ny resaka fa tsy moramora le mondial fa 74 pays nandray anjara tamin'ity taona ity tamin'ny herintaona zany 2018 io. Dia ny tanatin'izany i tovolahy bigman moa zany dia nahazo 6e place mondial zany ny participant fotsiny efa 688 ny atleta miparticipe zany dia izao tovolahy zao nahazo 6e place. Ny akoatr'izay ny tena palmarès enjana indrindra dia i tsila kely zay moa fanantsona anazy fa izy no nahazo ny 3e place mondial tamin'ny catégorie 90 kg. Zany 90 kg zany tsy olona kelikely amin'izany mijoro amin'izany fa ataontsika hoe tsika somary jonona mitambatra mety mbola tsy mitovy amin'zareo fa tsy napozina olona hoe ay ve ny malagasy manana atleta tena atahorana tsy mipetraka zany le kely ny malagasy tsy kely mihitsy ny malagasy raha tany ary izy tena efa natahorana mihitsy hoe azo 2e place na fa voalohany fa ny 2e place ny tena
ozy izy zay hoe raha tsy mahay tsara eo hatramin'ny deuxième place voaray daholo fa misy foana moa critère misy foana mena ambony mena dia inony zany vokatra anisan'ny tsara indrindra. Araka ny nambarantsika teo moa fa vita ny anjaran'ny bigman teo amin'ny lehilahy hiditra eo amin'le bikini indray tsika DTN sy Vernet aiza ho aiza mahakasika izay inona ihany koa ny anton'ity sehatra ity mandray anjara ao anatin'izay sehatra izay vehivavy. Ny vehivavy zany a dia tsy avela fotsiny amin'izao amin'ny resaka bodybuilding fa misy ny anona taranja manokana ao anatin'ny bodybuilding antsoina hoe Miss Bikini hitanareo amin'izao. Ny finaritra moa ny anarany dia Miss Bikini zany mba mampiseho hoe ohatran'ny hoe misy sy mister hitanareo amin'ireny le misy mister ireny fantatrareo zany fa ao anatin'izay fa mikotrana le olona fa tsy vatana naturel. Aza dia gaga kely nareo fa somary manao prise de masse koa ny zao tovovavy amin'izao fotoana izao fa rehefa ao anatin'ny compétition dia mihena ary ny ozatra mivoaka daholo no aseho fa tsy ny misy normal efa vahany le vatana na mikotrakotrana izy fa ny misy ao anatin'ny bodybuilding dia mamoaka ozatra koa reny atao hoe misy bikini. Misy koa wellness fitness io zany anelanelany bodybuilder sy misy bikini dia farany bodybuilder mihitsy ny anarany ataontsika hoe féminise atsika bodybuildeuse fa io bodybuilder izy na lahy na vavy fa izy mahana vatany bigman iny dia miaraka amin'ny lohana vehivavy. Zay angambany itenenako momba an'le izy fa ny eto amintsika amin'izao misy eto Madagasikara misy wellness ray ihany ataontsika roa zany dia misy bikini efa betsabetsaka fa aseho anareo iezahana koa ny olona ho saritina manao an'le izy. Ny ankoatr'izay ny misy bikini zany dia misy bikini tsy hoe miboridamborida ohatr'izao izy satria zay efa nahazo remarque tany amin'ny tambazotra Facebook tany hoe fa inona zao ataon'olo zao tsika gasy mbola tsy zatra an'le izy fa ny olona any ivelany efa normal zao zavatra zao zavatra iainana anatin'ny taranja bodybuilding ny misy bikini fa tsy hoe zavatra maloto le izy na ohatr'izany. Dia ameko ny DTN ny fitenenana momba ny le izy. Anapiko an'izay tenin'ny président zay tsara tsindriko kely eto amintsika efa maro ny tanora na antitra na mbola ankizy ary tovovavy efa mikotrana. Raha mitsofoka eraky ny salina rehetra antsika dia efa feno vehivavy mikotrana ny salina ary maro ny tehiroboka anatin'ny fifaninana ary zay nahatonga ny commission nanokatra ny fifaninana amin'ny misy bikini aloha hatreto satria eo no mbola hoe hitana akamaroan'ny mpifanina no zakan'ny mpifanina ilay fenitra rehetrarehetra hoentina mifanihana. Anatin'ny fifaninana misy bikini ohatran'ny bodybuilding ihany ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy dia misy pose imposé any hoe fihetsika angatahan'ny jury manaovany zareo azy. Raha mpanaoviko zao finaritra ohatra hoe position face dia ohatra ny hitantsika io no atao hoe position face. Ny zavatra ampiseho zany hita ny harmonie an'le vatan'ilay mpifanina vehivavy hita izy fa mitovy ny ambony sy ny ambany dia proportionnel hita fa tsara koa ny qualité de peau-ny hainy mamoaka an'le pose ary indrindrandrindra hita misongadina fa mikotrana izy. Misy ny position profil anatin'izay pose zay zany hoe mirirana hodiniantsika eo hoe ahoana ny courbany hita avy ny féminité-any hita zany le mahavehivavy anazy amin'izay fotoan'izay tsy manimba maso ary indrindrandrindra hita fa mikotrana izy. Misy koa ny position dos. Ity position dos ity moa zany lazain'ny olona hoe tsika gasy zavatra tsy mety amintsika gasy zao tsy mety amintsika gasy zao fa ohatr'izao le taranja ny aseho
hita fa mikotrana le vehivavy le tovovavy hita fa tsara ny korbany mampiseho tsara mahavehivavy anazy mahavehivavy ary indrindrandrindra ny qualité de peau anjerena mbola mihodina ihany izy avy eo dia mameny profilany amin'ny ilany anankiray indray izay ho ampitahaina amin'le profilany teo aloha hoe mitovy ve le profil hita tsara ve le izy ary avy eo miverina dia alohana indray le position face farany afahan'ny jury mijery kokoa hoe aiza sisa ny lesoka mety ho hita aminy inona no afahana mitsara anazy fa olona mikotrana izy zany eo amin'ny fifaninanana eto anatiny sy eo amin'ny sehatra raisam-pirenena zao anaovany finaritra zao zany ve le norme le tiako tenena le tenue ie araka ny voalaza Marjona izao no tenue ana misy bikini maillot no filazany zao tenue zao zao mihitsy no hoenty milazitra hoenty manao fifaninana zay mahatonga azy misy bikini manao bikini foana izy voalohany aloha misaotra mipetsaka ny monsieur Marjona nandray anay tato Mikolo TV saorana manokana koa Mikolo TV saorana anareo mpijery dia saorana manokana président anay Arnel dia mbola isaorana manokana ireo olona nanampy ny atleta anankiroa sy ny frea tamin'ny fifaninana mondial nataonay dia isaorana manokana le olona tany La Réunion saotra betsaka Mikolo TV koa nandray ny bodybuilding anay androany eny arany makasitraka andrareo tao anatin'ny fédération ho an'ny bodybuilding eto Madagasikara isika izay sotroana manokana inkeo ny filohany izany Arnel zay anisan'ny mijery reto atletatsika reto ary mandefa izay atletatsika izay foana eo amin'ny sehatra ny ranomasimbe indiana sy ny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny tompon-daka eran-tany ihany keo ao anatiny izay rehetrarehetra izay fakasitrana ihany koa ny atolotra ho antsika ny tokantrano any satria dia zava-dehibe tokoa natongavany reto atleta zay teto amintsika teto izay tsy sanatriavy mivavaladiny lela akory ny mivoana amin'ilay sotoavina malagasy tsika fa misy zao fifaninanana izay hitantsika naseho amin'ny sary amin'izao tovovavy zao no aseho dia eto zany ny saintsika dia efa mizatra hoe manana an'izany antsona hoe bikini zany tsika eo amin'ny sehatra anatiny sy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia mametraka ny samy tsara samy ho tahin'Andriamanitra